Malagasy no lohahevitra voizintsika amin'ity herinandro ity. Inona no ataonao amin'izany Krismasy izany? Rehefa Krismasy dia mivavaka. Zegny koa fa Krismasy dia magnano fety e, satria le raha mô fety dia mifety. Mivavaka. Mivavaka, manao fety. Lehe avy eo ragnay le mandeha raho miava satria aminahy andro io avao i. Mivavaka e, mifety miaraka amin'ny fianakaviana. Ataoko naho fa Krismasy, mivavaka raho. Mandeha mianatry hira an-deglizy. Rehefa Krismasy dia mivavaka. Ataoko naho fa Krismasy, mivavaka. Mizara fanomezana ve ianao? Raha eny dia ho an'iza? Misy cadeau omena dia matetika moa zany mamanay dia dadanay. Ny tenako zegny mbola tsy de mizara fanomezagna fô zay ry madame nahy ndraiky magnano echange de cadeau. Mizara, mizara ty élémentaire aza tsy efa le zaragna fagnomezagna, zaragna bonbon satria re le mipaika ato e ty bonbon noely e. Tegna zaragna tegna hanjara sy mizara. Ah, mahavokatry raho. Zarako mbola hazo ambagadao le zarako amy fianakaviagna io le mahavokatry raho satria fête zao Krismasy efa zay are. Ha! Iraho tsy mizara fagnomezagna fa izaragna fagnomezagna satria anniversaire-ko isaky Krismasy, isaky 21 décembre. Eh, mizara fagnomezagna raho satria sa very ndaty mahay atoa, le mba mizara zany raho amizay azo ty tagnako. Mankany am-piangonana ve ianao? Ie, mandeha mivavaka. Mankany am-piangonana, fô io zany arakaraka fandaminanay roa fô. Raha ôhatra moa hoe mahetihety le fotoagna de zare fô alefa am-piangonana de antegna zany mijanogno mikarakara sakafo. De kôfa mantsantsagna zany antegna tsindraindray magnantso ray aman-dreny misakafo na soit antegna mihitsy hoe mandeha magnantogno zare agny. Mandeha agny raho. Eh, mandeha agny aza mivavaka. Oi! Tsy avy agny raho naho mizay agny ka fa zo hery agny aloka ao raho zo hery ty aloka roa izao ty pisy ahy amy roagna roa eo raho zo hery le tsy avy hery boaka am-piangonagna agny hery. Misy naho ohatsy malalaka avao ty programme-ko le mandeha agny raho fa naho tsy malalaka le an-tragno atoa avao. Miaraka amin'ny fianakaviana sa miaraka amin'ny namana sa mandeha solo? Tsy maintsy hoe miaraka amin'ny fianakaviana moa izany. Kôfa atoandro ndraiky zany de nataokagna hoe hialagna voly, andeha mitsangatsangana miaraka amin'ny tapaka sy namagna satria zany zay zany hoe tegna matetiky fitsabon'olo amin'ny faritra aminay eto kôfa andro fety zegny de amin'igny mararaotra hely mbô miboaka mitsangatsanga. Le zahay mirofoko aby ty miongaka mbeo mba am-piangonagna. Namagna miaraka amin'ny fianakaviagna. Iraho fa tsy mandeha mivavaka eky ava mbe handeha hiaraka amin'ny fianakaviagna hiaraka mipinogna eo. Zaho vao ty mandeha fe mivavakay fianakaviako. Miaraka amin'ny fianakaviagna. Miasa ve ianao rehefa Krismasy? Ah, tsy miasa fa ao an-trano. Tsy miasa zany zany fotoagna io fô mifety fô, mifety fô. Ohatrinona ny vola atokanao hikarakarana an'izany Krismasy izany? Tsisy. Vao ny ray aman-dreny aloha no miantoka. Eo ho eo amin'ny 100 ariary zany vola nataoko na zay tsy ampy fô erantsika malala fiainagna misy kely lafo mbola tsy azoagna le mafapo fô miafiafy hoe fogna iarahany ary koa tsy antegna reriky zany hoe mijaly fô iarahagna amy sarababem-bahoaka de toujours courage fô. Miala amin'ny toerana misy anao ve ianao sa mijanona ao an-trano? Eto an-tanàna ihany ka. Miala toeragna zay na magnantogno tany misy regny karaoke na toeragna maresaka regny somary mitsindika hely na koa na soit koa zany mandeha magnantogno regny le namagna mipetraka lavidavitra regny mandeha magnantogno ambiance hely. Andragno ao avao raho mibaly zahay mireketse saveregna ay reo mba hiakatry mbay raho fa lefa antragno ao avao lefa vangeo fianakaviagna ilae ambaliky agny ao avao ka antragno ao. Mijanogna an-tragno avao le mety hiala avao ka mitsangatsanga. Aha, ama'ay atoa avao zahay isaky Noely. Inona ny laokanareo rehefa Krismasy? Ganagana. Akoho, gisa, paty, mitovy amle hoan'ny besinimaro fô. De miaraka amin'ny boisson. Toaka zany ny limilimiteny hely satria fety masina moa izy io, sarotro antegna hoe egny mamo mitety lalagna regny, ya.